Faly naravantsika rehetra ny ambassadeur Yehoshua Elia manome voninahitra manokana ny Tata Eva ary manome voninahitra ihany koa any Yehoshua. Tonga indray tsika eo amin'ny fampianarana vaovao. Ny androantsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andihana fampianarana izay ho aroso indray orinasa izao tontolo izao. Mirary soantsika etra samy tahino soasady eo am-pandrenesana izao fampianarana izao, ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka anaraka ny teny, anaraka ny fampianarana. Ny lohateny moa dia hoe Yahva no ny tena anaran'ilay Andriamanitra Abrahama, ary ny ankoatran'izay zany dia tsy izy dikan'izay, izay no porofontsika eto indray. Dia matoa koa fa samy falidontsika ato an-tokantrano ato hiaraka sy hiaino hijery ny fampianarana ny mamarina ny anarany hoe Dada Yahva, Yahva. Voalohany aloha zany Andriamanitra Abrahama zany, Andriamanitra Abrahama zany dia Hebreo, ary izy no niteraka any Ismaël sy Isaka, ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israelianina, izay ny dikany Andriamanitra zany Elohe amin'ny Israelianina, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka makany amin'ny Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika, fa aleontsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany, dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorianan'izay izy nahafantatra azy izay. Dia hitantsika fa ny farana tany amin'ny Moshe io fahalalana anazy io. Moshe na hoe Moïse ozy ny sasany, na hoe Moses ozy ny sasany, na hoe Mosa ozy ny silamo, dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Mialoha izany aloha zany dia hijery datitsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy zany Abrahama zany aloha, ary tany amin'ny taona firy no nisy zany Moshe zany aloha, satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo. Satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy zany Moshe zany, zany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angambany io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo zany sala taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Moshe zany taorian'ny Abrahama. Ka hojerevantsika aloha zany, ndaontsika naraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Moshe zany, satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy zareo. Dia aloha jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy, ary ao anatin'ny boky inona no misy amin'izareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava azy fa boky ny Israelianina zay, ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo moins 1800 eo angambany izy io. Fantango no jerevantsika kely araka ny manampahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe tamin'ny taona firy ny existe zany ataontsika Abrahama zany. Hoe jerevantsika kely somary jery kely tsika aloha hoe azo kely tsy maintsy mbola jerentsika ataontsika miadana mihitsy.
dia manaraka tsika tokony miadana be mihitsiny ny fandeha tantara dia rehefa misokatra le soratra ka mialohan'izay aloha zany dia efa tantarantsika hoe i Abrahama io no niona tamin'io Andriamanitra io voalohany dia faneko moa ny daty araka ny teneko ny hoe tany amin'ny taona moins 1800 any nisy anazy io. Zay ho jerevako kely vetivetika io valova arahantsika maso kely izay sary izay aloha hoe tany hoany nisy an'izay tany amin'ny taona moins 2000 ary Mose kosany dia tany hoany amin'ny taona moins 1500 manodidina tany zany hoe fa ela moa ny tantara fa hoe mavoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy anazy io ary io Abrahama io no nanonona n'io Andriamanitra io voalohany ka izy moa zany amin'ny maha-Hebreo anazy amin'ny maha-Jiosy anazy amin'ny maha-Israeliana anazy satria izy no niteraka an'ireto Israeliana reto dia ao amin'ireo Israeliana reo zany hoe tantsika ny boky zay zany izy andaraka kely an'le tantarantsika dia tsy maintsy alefantsika araka ny tokony izy dia hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsiny fa zany Abrahama zany dia tany aloha be tany dia Mose koa tany aloha be tany ary izy mianakareo niara-niantsona io Andriamanitra io dia hojerevantsika izy le nantsony dia hitanareo tsara fa le nantsony izy mianakireo dia le hoe Yahva ary tao amin'ny andro Mose moa dia tena lasa hoe Yahva zay zany hoe tena mipetraka tsara mihitsy zany le anarana hoe io Yahva io no raha io Andriamanitra Abrahama io le tsy tia fahotana ary tsy tia mpanao ratsy izay le voalazany amin'ny Isia 7:5 Isia 7:5 hoe indro ny tanany avatsy fa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mary. Isia moa zany dia manana n'Andriamanitra ny Andriamanitra Abrahama ihany ny Andriamanitra Isia satria mpaminany Israelianina daholo reo zany hoe tia resantsika zany dia zareo Israelianina satria Abrahama dia razamben'ny Israelianina ary reo Israelianina reo no tena niaraka taminy jerevantsika tolo izy zay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israelianina no entanao tantaran'io Abrahama io fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy fa ao amin'ny bokin'ny Israelianina samy maniry tia hita daholo sy tia hainy daholo tsika rehetra zao dia aloha jerevantsika hoe iza ny tena anaran'io Andriamanitra Abrahama io dia ho porofontsika mihitsy le izy hoe tena io Yahva io mihitsy ny ve izay no porofontsika aloha zany amin'ny androany dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io fa tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa zany natsoina hoe Moizy ho na hoe Moses ozy ny sasany na hoe Mosa ozy ny Silamo dia izy ihany koa nanonona izay anarana izay hoe Yahva zay oloatrerevantsika daholo zany zay ka nidirantsika ho Mose dia tsy maintsy hijery ny taranaki Abrahama tsika hoe nakaiza ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakaiza dia hitanao fa niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakao amin'ny Isaka araka ny teneniny ary ny mahafantatra n'izany tantara ny teneniny zany dia mbola zareo Israelianina ihany satria i Mose daholo no nanoratra n'io tantara rehetrarehetra nataon'i Abrahama io Mose zafikelina zany dia izy nanoratra anazy zany dia tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana izay hoe Yahva dia manome ny fanaporofona amin'izay moa zany tsika eto fa dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana larosy ianao zany hoe larosy zany karazana encyclopédie anankiray izay misy miten'ireo mpikaroka eny na tsy mikaroka raha moa dia efa mahafantatra hoe zany Abrahama zany dia efa tany amin'ny taona ela be zany tena izy ka io Abrahama io zany voalazato zany misy ohatra hoe Abrahama zao ty ambony indrindra ty dia ato misy ohatra hoe encyclopédia Abrahama zany misy ohatra io zany zany hoe momba ny Abrahama zany resantsika ity donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme zany hoe zareo jiosy zany tena manana an'ity tantara ty satria Andriamanitra jiosy ndresana dia Abrahama jiosy razamben'ireo jiosy reo izy io dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy zany nisy zany Abrahama zany zay tena jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy taloany izy io dia ny voalaza ato zany hoe patriarche des Hébreux
dans l'année moins avant l'an 0 zany izy tia, 19e siècle avant l'an 0. Cela veut dire zany hoe tany amin'ny manodidina ny moins 1900 moins 1800 tany hoany zany ny année nisy an'izany Abrahama zany zay raha zambeny jiosy na ny israelianina tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany am'ireo ohatra ny hitantsika amin'izany, ohatra ny sasany zao ato amin'ity zareo mpanoratra ity hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany. Ary ohatra ny hoe jerevantsika ty sary ity dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an 0 zany dia tany amin'ny taona moins 1812 talohan'ny l'an 0. Zany sary anankiray hitantsika, ohatra mba lamina kely le sary keto Valérie fa hotana be mihitsy le sary ato, tena olana be mihitsy izy. Zay sary jerevako reto moa zany resako zany fa tsy ny sary eny amin'ny tokantranonareo any, dia mba mijery sary koa za eto. Dia eo zany ny filazana zany tao anatin'ilay encyclopédie Larousse teo dia samy laza fa tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany daholo zany na nisinzany Abrahama zany tany zany. Zany hoe tsy misy talohany. Dia inona zany ny fiantsoana io Andriamanitra, io Abrahama io ny Andriamanitra ny anarany ao amin'ny boky ny Jios, satria ny Jios no manana an'io boky io. Zay le hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany dia ny boky ny soratany dadabe Moshe, ary ao anatin'izay boky zay no misy ny tantaran'ny Abrahama, satria izy no tany amin'ny taona moins 2000 tany hoany zany, moins 2000 moins 1900 eo zany. Dia aleo zany ny tantarana zany no jerevantsika any amin'ny boky ny Sefer Torah ny Jiosy, satria izy ny tranainy indrindra, ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo Jiosy zany, boky tranainy. Zay ny hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty oriana daholo, raha raintsika zao ny boky ny Silamo dia tatika hatramin'ny taona plus 600 taty vao nisy ny boky ny Silamo. Zany hoe taty oriana elabe zany, mbola taty oriana nateran'ilay mpamina ny farany israelianina, satria ny mpamina ny farany israelianina dia ny prophète Yahoshua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahoshua. Any hoe ny mpamina ny farany israelianina dia Yahoshua. Ary io le hoe tany amin'ny l'an 0 moa nametrahan'ny olona anazy. Io lay novain'ny olona hoe Jesosy Kristy, na hoe Jésus Christ, zay c'est un faux Dieu. Ce n'est pas un Dieu grec, ce n'est pas un Dieu des Israéliens. Tsy Andriamanitra ny Israeliana io fa Andriamanitra ny Grika ny foroporon'ny olona, fa tsy Andriamanitra ny Israely zany io. Zay le izy. Ka taorinan'ny l'an 0 zany vao ny Islamo no nanoratra ny bokiny, ka noho zany taraiky be le izy. Tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika ny marina, zay tany amin'ny taona moins 2000 hitantsika tao anatin'ny rehetra zay nahokaronao io dia amita foana hoe manodidina tany amin'ny taona moins 2000 moins 1900 teo foana na moins 1800 farafa zay manome daty aloha. Fa ny tenenina zany dia hoe izy no tena tranainy indrindra. Aza atao tsara mikariko an'izany ndraiky ariko azy ianao, fa eto moa zany dia efa misy manome hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany le tena hoe mba ngeny tena nikaroka zany. Ka azo atao ny karoka an'io, fa tsika tsy dia karoka ny dietrety fa hoe io ny tranainy indrindra ny mahalala an'Andriamanitra zany. Ary tsisy afaka amaly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra ny tantaran'izany dia mbola dadabe Moshe koa, na i Moïse na Mosa. I Abrahama moa zany io ny azo lazainy hoe dadabe mifandimby. Dia nisy andry Moshe taty aoriana, Moshe moa na hoe Moïse na hoe Moses ozy ny anglisy, misy koa ny hoe Mosa ozy ny Silamo. Dia izy indray dia tany amin'ny taona
moins 1500 tany hoany Mose zany rika tsika jery zay date de naissance Mose zay atsika approximative andray izy aloha jerevantsika tandray aloha izy moa ny atao anatin'ny baiboly ato ny anarany de tsy maintsy ataontsika zay fa le anarany hoe Mose anarana Jiosy zay eto ndray tsika zao mahita hoe voanoka mihitsy tsy de zao mihitsy ny teny ato hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah io le voalesantsika teo Torah io a vécu 120 ans serait né en 1560 avant l'ère commune zay il serait mort en 1445 zany hoe ny fikaroan'ny pikaroko an'leny ina moa le pikaroko an'le ina moa zany le pikaroko an'le datidata iny de nametraka hoe Moïse de tany amin'ny taona moins 1500 tany hoany no nampisy a Moïse zany hitatsika io izy io zany hoe mbola tsisy talohany koa izy santsika rehetrarehetra reto hoe na ny bokin'ny silamo koa na mbola tateorinana be mbola voavokako real izy zany reo raha tsika mamaky dao de hitatsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko tanyreo fa tsy mamorona aminareo mihitsy ny i databe Moïse ndray zany de araka ny voateo tany amin'ny taona moins 1500 tany alohan'ny l'an 0 zany dikan'izay ny tena nisy iny atsika jery toerakafa ndray aloha mbola tsy hidirantsika ty aloha fa jery toerakafa atsika aloha satria ato tsy ny tantara ty anakaiky aty fa hijery anakaiky atsy ty le nivovakitsika teo aloha jery hafa tsika mbola tsy mahita atsika aloha fa nareo izy kiariko kely ihany le hoe manome porofo anareo zany hoe tany amin'izany daty manodidina zany mihitsy ny daty naterahan'ny Mose zany ty zao misy anakaiky koa satria araka ny fikaroana nataony aloha afaka mikaroka daholo nareo na nareo koa raha mba afaka mikaroka koa de ny tindray zao ato na ny dididina tany amin'ny araka ny fijerevana moa zany tsy hitako nay mentidy eo izy ty portrait de Moïse non Moïse ben Amram de la tribu de Lévi zany hoe taranaka ny Lévi izy zany naissance tany amin'ny taona moins 1280 tany hoany any hoe fanakaiky tany moins 1250 moa zany zany hoe Mose zany sy Abrahama de samy tany aloha be tany daholo tany moins 1900 ny dadabe eny de ny zanany ndray taty amin'ny taona moins 1500 normal zany satria taoriana zany de nisy le hoe fitondrana zanak'Israely ho andiry tany Egypta mandiry teo amin'ny 700 taona teo ka raha ny 1900 anatsorana ny na 1700 teo zany na 1800 anatsorana ny 500 de manome ny 1200 eo zany raha tany 1800 na 1700 manodidina any anatsorana 500 elanelana de 700 na 500 taona manodidina akoatrany ererana fotoana ohatrany hoe ny date de naissance tena réel de ty misy erera kely misy marge de erera kely fa le tranainy tena resantsika hoe lay tena hoe efa tranainy be de mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina anarana marina afa-tsy reo efa tranainy reo ary eo anatin'ny Torah ny Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra zay ary ny bokyny Jiosy no atao hoe Sefer Torah reo ny boky tranainy indrindra zany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantaran'ny Abrahama io afa-tsy ny bokyny soratan'ny Abrahama sy ny bokyny soratan'ny Mose zava ny jareo moa zany rovantsofina de fa Mose ny tena nanoratra ny rehetra am'izay de hitantsika am'izay fa reo ny tranainy indrindra raha ijeandrentsika ny bokyny silamo zany na musulmane de hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 voanisy zay boky zay zany hoe efa taty oriny ela be zany no zany zany tsika zany tsy maintsy mijery ny famarinana tsika satria famonjena ny famonjena de hoe
mamonjy olona atsika, aiza ny fomba hamonjena olona dia miteny marina dikan'izay. Nitsika za tsy mamorona mihitsy nefa boky foana no resatsika hoe aloha rahantsika kely a. Eto zany amokany hoe tamin'ny taona findray nivoan'ny bokyny Silamo zay anjerevantsika eto zany. De trany dia avoakantsika ery zany ny filazana indray aty tsisy afaka hiteny tsy marina kosa ny teny satria ny boky ara dia milaza an'izany ny sary rehetra koa ny teny an'izay. Il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Zany eto zany tsika dia mahita mihitsy hoe ny bokyny Silamo kosa zany izay noentin'ny prophète Mahomet ozy ny ao amin'ny fivavahana Silamo dia manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany ho any. Zany ny taona nanamboarana azy zany zay. Satria za teny hoe année de création du Coran zany nataoko titreria, dia afaka manoratra an'izay daholo nareo dia io ny dady avoaka an'izany zay. Dia tindray misy mbola fanazavana anankiray. Quand est sorti le Coran, les plus anciennes versions complètes du Coran dateraient du 9e siècle, 9e siècle. Des fragments très rares pourraient remonter à la fin du 7e siècle ou du début du 8e siècle. Zany eto koa zany dia misy milaza indray hoe somary tatika hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany izy, zay ny tena tintenina zany zay. Ary izy nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsy mazava keo fa anatin'ny bokinareo any daholo zany. Dia ny voalohany dia tany moa zany dia ilay mpitarika anazy vakitsika tanareo tany dia tony anisan'ny mpanoratra tony dia ny kalifa Abu Bakr tany amin'ny taona 1632 1634. Reto zany efa ilay mpanoratra taty aoriana fa ny création créateur an'izy dia efa hitantsika tanareo tarikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran zany, ny bokin'ny Coran zany tamin'ny alalan'ny fanambarana zany mazava ho azy Gabriel archange, anjely Gabriel zany raha mijery. Dia tany amin'ny taona 1612 sy misy 1632 tany ho any zany. Dia mazava ho azy zany fa raha izay sary nresantsika teo zay dia ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ny teresaka Andriamanitra Abrahama ity, satria moa tsy ny Silamo koa miteny hoe Andriamanitra Abrahama, ny azy moa teny hoe Ibrahima ny anaran'ny zareo ndray, fa Elia miteny hoe Abrahama satria ilay izy tany amin'ny bokin'ny Jiosina ahitana anazy voalohany dia ny Jiosina nona hoe Abrahama, dia izany hoe ilay Andriamanitra Abrahama zany dia tena i Abrahama mihitsy, zay no anaran'izay. Ary satria moa samy miaraka milaza fa samy miteraka ny Ismaël sy Moïse ireo na i Mose Isaka samy miaraka niteraka ireo dia mitovy ihany zany le izy ny dikan'izay sary io, satria i Abrahama dia niteraka ny Isaka sy Ismaël tokoa. Dia zay mitokontsika hoe miverintsika ny amin'ilay anarana original dia ilay nitenen'ny Mose ary tenen'ny Abrahama dia ny Andriamanitra Abrahama sy Mose zany iza eto jerefantsika amin'izay ary any amin'ny Sefer Torah. Ino atao hoe Sefer Torah? Ny bokin'ny Sefer Torah dia ny boky tranaindrindra ny soratan'i Mose, zay ny atao hoe Sefer Torah, boky nosoratan'i Mose io. Ary boky nosoratan'i Mose io ao anatin'io ny tantaran'ny Abrahama, ary atin'io tantaran'i Mose niarahany tamin'ny Andriamanitra sy ny niarahany tamin'ny reto Israelianina reto. Ka raha vao mino Mose ianao zany dia mino ny Abrahama dia tsy maintsy jerevantsika
ny tantara original araka ny bokyny jiosy ny Sefer Torah satria io ny écriture tany amin'ny taona moins 1200 moins 1300 tany hoany ohatra zay koa ny Abrahama tany amin'ny taona moins 1800 1700 mandididi tany daholo arakaraka ny daty moa tsy de tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty fa nijerevantsika iza ny trandray indrindra fa akamatra ny zay de mety efa tsy haintsony tena original hoe tamin'ny taona firy mariny ty fa nijerevantsika de hoe iza ny tena le livre le plus ancien any iza ny tena trandray indrindra fa any no hitantsika ny fahamarinana de mazava zany fa arak'izay nomeko antsika teo de misy référé amizantsika zany amin'ny bokyny jiosy ny Sefer Torah ny jiosy atsika re jerikely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato zany hoe manometsika ana foana zany hoe zao ny fomba fijeryn'ny fahamarinana de afaka midinenao koa re afaka mijery ty ny Wikipédia ny Sefer Torah ty efa tsika ampidirina le Sefer Torah en hébreu livre de Torah ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel Sifrei Torah est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuch, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io zany de milaza mihitsiny hoe ny Sefer Torah de ny bokyny jiosy lay tena tany aloha tranainy indrindra zany zay ny tena tenena am'izay sary zay zany araka ny voalazato zany de ao anatin'eo zany moa ny teny nambaran'ny Moshe livre de Moshe na atao hoe Pentateuch zany production d'un Sefer Torah eo ambany indray selon la loi juive un Sefer Torah ou Sifrei Torah est une copie du texte hébreu des 5 livres de Moïse, c'est le Pentateuch, Pentateuch zany zay ka eto zany lay eto hoe Sefer Torah zany de le boky 5 sorata amin'ny Moshe zay le hoe Pentateuch zany mazavazany ka am'izay ohatsika rehetra zany hoe ny Sefer Torah zany misy ny original ny boky ny sorata amin'ny Moshe le tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'nazy io zany tany indrindra mazava ho azy zany fa raha ijery anarany Andriamanitra Abrahama zany tsika de ijery ny anarany araka ny bokyny Sefer Torah ny jiosy io ary tsika manana to Eliam manana mandao jerevantsika to hoe nanonona an'io anarany tokoa ve Abrahama de anaran'io Andriamanitra io de iza ny anarana nytonon'ny Abrahama satria zareo ny tranainy zany hoe zay tateoriana zany mazava ho azy fa tsy azo considérena ny antony raha mahita ny original ve anao tsy le hoe makany ny original automatique nge zany ka rehefa ho any amin'ny original tsika ny anarany Andriamanitra marina original de aloha zay nytonoany Abrahama sy Moshe no jerevantsika iza ny tonono zareo araka ny Sefer Torah ny jiosy satria mazava be hoe livre en Torah de ny sorata Moshe hitantsika io le Pentateuch zany io livre de Moshe io livre de Moïse ny atao hoe Pentateuch zany io misy an'io entre parenthèse mangamanga io livre de Moïse na Pentateuch zany hoe ny Pentateuch zany soratra Moïse zany hoe ny boky 5 Genesis Exodus Numérie Leviticus ary Deutéronomie zay moa zany livre soratany Moshe zany fa misy ny tantarany Abrahama kosany misy ny tenin'ny Abrahama teo amin'ny bokyny Genesis ndao tsika ry jery ny tenin'ny Abrahama raha niantson'io Andriamanitra io izy de iza le nantsoiny araka ny bokyny jiosy atria de mahay an'izany daholo ny rehetrarehetra ne amareko fa zany tsy misy fanaratsiana n'iza mihitsy zany tandremo fa zany Elia zany de mpamonjy olona ary mpanavitra olona de misintona an'io hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina
mamonjy manala ny fahotana tsy tia fahotana satria ny objectif an'io Andriamanitra Abraham io dia manala olona fahotana ary mametraka olona rendre quelqu'un parfait, zany hoe atao zay atonga olona anankiray ho parfait. Ary tia Andriamanitra Abraham toy communauté zay anarana hoe Yahava ho jerevantsika dia lasa parfait ny olona miaraka aminy, ary tia olona miresaka aminareo ty ny parfait. Voalohany eto ambonin'ny tany Elia, raha tsy zavy hoe zay hiantsonareo hoe ndao hiaraka amin'ny Andriamanitra Abraham zay tena maro io, fa zay miaraka aminy hoe tena lasa parfait rehefa avy eo ndao hiaraka aminazy zany. Zay ny anton'izao famonjena zao, satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy zavy izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota, tsy mila olona non parfait izy zany, tsy mila olona tsy tanteraka izy zany, fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony. Ary zao Elia mampianatra ny fampianarana zao dia mitarika sy mitonanao ho lasa ho tsy mpanota intsony, satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambony tany zay miaraka amin'ny Elia, ary ianao anisan'ny antsoina, satria io Andriamanitra ny Abraham io lazaiko anao tsy tia mpanota zany io, tsy tia mpanota io. Zay no natonga ny mpaminany Esaia amin'ny teny hoe tsy mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra io, ary tsy mihaino ny olona tsy tanteraka. Ho resantsika daholo moa zany fa aleo dia tsy kelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo na rehetrarehetra reo. Na misy miteny ary any hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao, fa mpanota daholo nareo. Fa ny ateo tsy mpanota dia miantso ny Andriamanitra Abraham hoe Yahava io. Dao jerevantsika raha ny tenin'ny Moshe mikasika ny dadabe Abraham zany, vaketsika aloha amin'ny teny gasy, lasa le teny gasy teo aloha merina kely karoka an'izy teo. Somary jelikelytsika. Genesis zao 18 ataoko amin'ny teny gasy dia avy eo vadiko amin'ny teny hébreu. Genesis 18 zao ny vakitsika voalohany. Genesis 18. Ary nifindra ny ala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'ny Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'ny Betela tao andrefany Siay tao atsinanany, dia nanorina na altara teo koa ho an'ny Yahava izy, ka niantso ny anarany Yahava. Tsy izy io fa i Abraham io resahany teo niantso ny anarany Yahava i Abraham zany. Ray zay. Genesis 13:4. Genesis 13:4. Dia tao amin'ny tany izay nisy ilay altara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anarany Yahava teo Abraham. Zany Abraham zany dia niantso an'ilay Andriamanitra tanarany hoe Yahava. Dao tsika ry jery an'io anarany io tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ty zao ohatry teny gasy angy fa sy teny hébreu. Dao vakitsika ary ny teny jiosy zany, dia vakitsika ny teny hébreu amin'ny bokiny Sefer Torah jiosy. Amaky an'ity zany tsika zao. Vakitsika le Genesis teo Genesis 13:4. 13:4 angamba izy teo. 13:4. Ty zao anakaiky fotsiny dia fahampy antsika zany ty zao. Eto sika le hitan'ilay anarana hoe Yahava. Voilà. Eto zany ny teny hébreu le rangitra koa dia hito le Yahava zao hito. Izy hoe aleo alaiko sary dia hitanareo. Alaiko sary le izy. Opiako sary kely dia avy teo dia transferiko aminareo amin'ny eto ihany, fa tsy mandeha lavitra koa fa eto ihany. Hitanareo amin'izay le izy. Izy zao ilay ina moa? Ilay Yahava zao ty. Io. Ilay matotsika menamena. Io. Ty zao ilay Yahava ty, io zao ilay anaran'ny Andriamanitra ny Abraham io Yod Ea Evava Ehe. Io zany ilay anarana io. Zao totsika maitsomaitso eto ambany eto. Ohatrany tsy dia tsara.
matsatsotra le tsoratra fa tsy maninona. Io zany a ilay anarany Andriamanitra Abrahama dia hito ny famakinana azy eto zao. Aloha alefantsika amin'izay ty ampidirina loha tafiditra dia vakitsika amin'izay a. Dia iny fiantsonany ty anarany Hebreo ty Iôda ty voalohany ty a, dia he ty faharoa ty a, dia vava ty manarakaraka ty a, dia he. Dia ny fiantsonan'io a Yahva. Zay ny fiantsonan'izy io, zay ny anaran'izy io zany rehefa vakina. Hoe somary azavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray. Ohatsika aloha hijery tsara angamba aleotsika tsy andeha mijery ny tenin'ny dadabe Mose, satria i Mose no efa namaky an'io anaran'io voalohany a, dia aleo alaitsika avy hatrany ny fomba namakiny anazy zany. Tandeha azakazaka makany amin'ny Mose satria i Abrahama ny antso an'io anarana io Yahva io a, dia zao jerevantsika koa ny an'i Mose zany. Iverenantsika le ato io. Io le Yahva teneniko anareo zany ty. Saingy ato moa zany le traduction le anarana misy miady hevitra be amin'ity anarana ty hoe ina marina ny tena famaky an'ity, satria lay Yahva eto zany aveko alaina sary kely le mandeha. Dia ho jerevantsika fomba famaky anazy a, dia izay mamaky an'le nanomboka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana. Zay ny zavatra misy zay. Dia ity Yahva ty a, ty Iôdy hevy ty a, ito famakina anazy ito. Zao, io famakina anazy. Dia ny famakinan'io a, ho ampianariko antsika rehefa avy eo a, Iôdy, Ia, e Ahasa, e Vea, e Ahasa. Toy ny ahoana ny fomba anaovanao zany, ka ity nge io vakiko io e. Fa azavaiko aminareo ny fanoratana anazy. Zany hoe ny jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite makany amin'ny gauche, dia ny famakinan'io a Yahva. Zay ho ampianariko anareo mihitsy avy eo aloha jerevantsika fotsiny le sary. Zany hoe ity zany rehefa tena vakina amin'izay ny fomba famakitsika normal dia hoe Yahva. Io zany hoe nitako ato kosa ny ohatrany hoe W, dia ato amin'ity anelanelany ity tsy misy. Ato zany io teneniko io, aiza ny ato, ary ahoany ty fantena mipetraka daholo anakireo, ahoana ireo tenireo, satria raha amin'io teny Yahva io a dia tsy hita io zavatra io. Dia osiko mantsana hoe andao ho jerevantsika daholo ny dikany ary aloha, ampidiritsika le mandeha zany iny a, dia tafiditsana iny aloha, dia ndao antsika rijery ny dikan'ireny. Ndao tsika aloha hiverina makany amin'ny Mose indray. Dia izay tsika vao hiverina etotika makato amin'ity teny dadabe Abrahama ty. Ho any Mose tsika aloha, dia rehefa hitantsika ny tenin'ny Mose a, dia voavakintsika amin'izay io. Ahoana ny famakina n'ilay anarana Yahva teo zany a, ndao vakitsika indray ny bokin'ny Mose zany, izany misy anazy indray a. Ary ka hatramin'ny bokin'ny Exodus, ny dikan'ilay Genesis aloha amin'ny teny Hebreo a, dia Bereshit. Bereshit ny anaran'ny Genesis amin'ny teny Hebreo. Dia ndao tsika ary hijery amin'izay le Genesis a, firy misy teo? Bokin'ny Mose ao amin'ny Exode. Bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny Hebreo. Io izy io a, Shemot amin'ny teny Hebreo. Dia ty Shemot ty zany amin'ny teny Hebreo a, Exodus amin'ny teny hafa firenena, amin'ny anglais, Exode amin'ny teny frantsay. Dia vakitsika indray ny Exodus 15 fa ato i Mose no nanona ny anaran'ny Andriamanitra zany. Exodus 15:2. Dia hitantsika le forme le Iôdy sy teo a, fa sady mampianatra anareo a zany eto a, ny fomba famakina le teny Hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitra Abrahama, ny fiantsonana n'ilay anarana. Dia rehefa ty zany ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama, satria io nomeny voninahitra zany. Ty ny antsony ty aty a, ty le nantsony Abrahama zany ty. Tandemeko atsika eto le antsony zany a, ty le nantsony a, dia inona famaky an'ity, ty le forme hitantsika teo. Zao tsika trasy kely izy a, fa aty tsika manomboka mamaky teny a, dia mazava be aminareo amin'izay izy rehefa avy eo. Ty le anaran'ilay Andriamanitra Abrahama zany io, Iôdy sy. Dia inona famakiny an'io? Dia ny famakiny an'io a, zao tsika aloha lefa tsika any a, inona famaky an'io a, zao lefa tsika any satria averitsika ho tazomin'io rehefa avy eo a, dia averitsika ilay mandeha. Inona famaky an'ity a? Dia mamaly an'izay indray a, ny famaky an'ity teny ity a,
de itikatra tia ny famaky anazy ty ty io donge alaiko sarindray aloha hoe de averiko aminareo alevako tsikelikely ho de am'izay nareo maraka tsara ity ny famaky anazy ny famaky an'io de ity io ary tsy hovaina zany dikan'izay raha vao mahita le forme eo de sesantsika de ny famaky anazy zay de alefatsika any iny zany de ho ampianariko anareo zao ny dikan'iny ataoko amin'ny tablona akaiky satria efa ampianariko any nareo de mampianatra andreo za nahitatsika nyty forme ity de zay vao maky an'le teny anglais rehefa aveo satria mamaky an'le teny anglais tsika rehefa aveo hoe tia ny anarany ty zany misy iode de he de vava de he ohatrany hoe ahoana ny afantarako an'io anarany io ka amaky an'izay tsika aveo tena anarany izy io de nahita nefa antsika ity forme ity forme ty hitatsika teo ty forme ty hitatsika ty forme ty fa ity forme ty de vakina hoe zay hitatsika teo zao vakina hoe ty forme ty zany le vao nyvakitsika teo zay satria tsika nahita ty forme ty hoe iode de he de nyvakina hoe io noho izany zany ny famakina ty voalohany ty zany dikan'izay eo avakitsika ty voalohany ty hoe iode sy ty de ty zany vakina hoe zao de alaitsika sarinay iny aloha ho azy nandray antsoratra hoe ny famaky an'io voalohany io satria hitatsika tamin'le forme tao amin'ny dadabe mosy le namaky an'ity forme ty hoe ity forme ty de ny famakina an'ity de mazava zany averitsika fotsiny izy mba tsisy erreur le teny ny famaky an'io atsisy afaka mamaly an'zany ko sady hitatsika le hoe teo de nyvakiny dadabe mosy hoe le izy de tsy misy olo afaka mamaly an'zany ko tsy marina zany hoe iarahantsika neta teo ngely izy ary mbola iverinantsika alaiko sarinay iny zany dikan'izay de primitsika any fa vita aloha zany anakiray iny de iny de fa lansany izy iny zay zao lasa iny zay ao andray zao oke izy ataotsika ty zao izy ty zao le soratra zao de ny fandikanan'io zany ity akaiky neto ty any ity voalohany ty fa hitatsika fa ty efa mivakitsika teo ny famaky an'io de ahoanandray raha ny famakina n'ty faharoa farany ty le ato zany ty faritsatriny azy moa gauche vers la droite de ahoana ny fanoratana n'ty le vava sy vava lavalava ehe ahoana ny famakina an'io de ny famakina an'io zao zareo de WAH de eo le natonga andolo amiteny hoe fa tsy famaky an'io fa va mijiosy ny jiosy de mamaky an'io hoe ohatsy rehefa tsika aloha zay teny zay hoe aiza manamarina fa amjiosy ny W de v ny famakina anazy de andreo ndray tsika jery na hoe v ny famakina anazy ho jerefa tsikato izy fahitako lizy zany azonareo ampidirina am'izay ity dia wikipedia te wikipedia moa zany de ny mpikaroka maneran-tany manapaiza maneran-tany zay mpanao ny fikarona mombany amin'ny teny amin'ny chiffre amin'ny lettre hoe ahoana fomba famakina ny W izy zareo de ny famakina ny W izy zareo ty tany amin'ny taona moins 200 tany ary zany jiosy maneran-tany tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakina ny lettre W am'zareo de tsy W hoe fa v ny famakina an'io any am'zareo any ary tsisy afaka iady amiko izy ny tompony teny de tsy anao hafa firenena kory ny andeha maly an'zareo fa adalany zany atya izy koa manana ny cultureny ary manana ny civilisation zay hitatsika eto zany lay vava ty zao lettre vava teo la indesatsika teo hoe vava ny anara izy io amin'ny teny hébreu de mampianatra le teny hébreu de mamay mamaky teny hébreu tsika tany de mahafantatra hoe marina ny teniny Elia ambassadeur ny Yahosoa fa tena veny fiantsonan'io io zany le vava lettre hébreu izy io atao ambony tsika mahita hoe
vakitsika prononciation araka ny fantsina moderna standard ny teny hébreu zay prononciation zany izy ity io mazava-be so hoe prononciation io raha tsy mety englisy anao de fanazaveko tany hoe ny fanononana ny teny hébreu araka ny fanononany hébreu anazy standard mihitsy moa ny filazana azy Israël hébreu io lettre hébreu zany izy ity Israeli hébreu any hoe teny hébreu zany izy ity de nanao fanambarana ny hébreu zany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy manana tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra le anarana marina rehefa hainao le anarana marina de tena tsy manao tentsony aorianan'izay eo le lettre vava de io le soratra vava hitantsika io de io le hitantsika fitenezy vava de fomba fanoratana an'io fanonana io izy ve azy ny vogue zany hoe veny famakeny izy io zany ato mantsy ny prononciation ato ambony ato hitanao hoe prononciation approximate western european equivalent zany hoe mitovy amin'ny fiteniny européenne ka ny européenne rehefa mety hoe vogue de vogue ny fiantsony anazy c'est un lettre V donc io zany ny fiantsony lettre vavy amin'ny teny hébreu araka ny nanonany Abrahama sy Moshe anazy de V ny fiantsony an'le W iny fa tsy WO ohatra ny nataon'ny sasany fa tena V direct mihitsiny raha izay jery encyclopédie anakaiky ndray tsika aloha Wikipédia anankiray satria hitantsika izy fa Wikipédia io eo ambony io hébreu alphabet wikipedia.org eo ambony io zao hitantsika tsara wikipedia.org zany zay hébreu alphabet de mazava tsara anao zany fa resaka alphabet tia de mantsy Abraham eo wikipedia.org any hitantsika io zany hoe teny jiosy zany izy ity de l'alphabet hébreu zany tena alphabet consonante zany hoe abjad de ato ambany eto am'izay tsika zany ijery am'izay tany amin'ny taona moins 200 talohan'ny l'an 0 ndray nisy izy io de hojerevantsika ndray ny famononana azy tamin'izany fotoana zany de ahoana ny fanonona ny lettre V de anao jerevantsika ato indray izy ny fanonona ny lettre V ry zareo de ity ndray le vavy ty io le vava WAW de ahoana ny fanoratana anazy ny fanonana anazy io V mivaravara be ny fanonana anazy V de ndao jerevantsika ato ambony ato hoe phonème ny phonème zany de son an'le izy mihitsy atao hoe phonème hoe rehefa miantso an'io nom io anao de ohatrany ahoana ny nom io de hoe V tena V mihitsy V fa tsy hoe O fa V va zay izay le hoe napetrany ato zany ny phonème an'izy io V mivaravara be io motoka fahitanao ndraiky io V io zany ny fiantsonan'le vavy io V de io le vava io ny phonème an'izy io zany nany rehefa tononona amin'ny vavasinina izy de V ny fanoratana azy araka ny Wikipédia zany hoe tsy misy olona mahazo mamaly tsony fa ny vava de tena V mihitsy ny fiantsonana azy ndao ary ivahinantsika am'izay ary le teny hébreu nefa jerevantsika tany aloha teo zany ivahinantsika am'izay izy satria efa nalaintsika sary le izy de milony akatsika sary anazy de leo zany anoratra aloha soratako mihitsy le nampianariko anareo teo de fafatsika aloha ty zao de aventsika vaky soratana am'izay le izy dahoarany ty zao le voalohany yoda de he de ny famaky an'ity ozy ny jiosy le voalohany ty zany tia toko eto ambany eto zany ny famaky an'ity de ty zany I de ny famaky an'ity ahas zay ny famaky an'io toko tsotsotra mihitsy izy donc zany rehefa tambatra le izy de tena soratantsika normal de lasa mivadika hoe ya soratantsika eto am'izany hoe ya zany ny famakinan'io ya zay mazava zay io zany ny dadabe Moshe ny antso an'io de tsy azonao lavina fa rehefa mahita ny forme io anao zany de ihany fiantsony dadabe Moshe an'io de tindray tsika ary am'le W aloha ray tsika sary ty aloha de rehefa tsika any iny de efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo de rehefa tsika any iny zany io le ia fa tafiditra
Mamoaka sarina ndretsika zany lay WAH fa vetika soratana fona aloha zay efa teo mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo. Petraka tsy hoe iode de hea de vava de he. Ahoana ny fanonana an'ity de tsika teo nahita tsara fa ny nanonona ny zareo hébreu anio de nataony hoe WAH zay ny voasoratra atao anatin'ny transliteration. De ny hébreu nametraka mihitsy ny fanonana an'ity ve ty vo hitatsika teo mihitsy ataontsika maintsomaintso tsara mihitsy ity ozy izy ny famakina an'ity dia v. No zany zany rehefa mamaky an'ity zany tsika de lasa hoe v de a de h, zany hoe ny famaky an'ity zany dia va. Ataontsika normal am'izay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal de va zany dikan'izay va. Atambatsika am'izay arany satria ny famaky an'ity ozy ny hébreu va de apitsika an'ity am'izay eo anoloanany ity nefa ny famakina an'ity ozy zareo hébreu de atao hoe ya grec ah ya. De rehefa atambatsika zany ny ya de ny va de io ny mamoaka hoe izy am'izay no avoakany ataontsika mavomavo ya de voalohany zany le iode c ary va VAH. Io le yava antonon'ny dadabe Mose yava zay. Hitatsika zao le fanonana ny 4 lettres hébreu, les 4 lettres hébreu, zany hoe anaran'ny hébreu zay miteziny anaran'ny Andriamanitra ny Jiosy Abrahama io Andriamanitra Abrahama satria Abrahama no nanonona an'io anarany hoe yava io. De ny fanonana an'le lettre hoe iode he vava he ozy ny hébreu de yava ny fanonana an'io. De tsy misy hafa firenena mahazo manovana zany satria zareo tompony no miteny azay dadabe Abrahama ny antso an'io Mose ny antso an'io de ny anaran'le Andriamanitra manala ny fahotanany Jiosy mahatonga le olona tanteraka ary tsy manota intsony yava no anarany. Ianao zany rehefa teo afaka amin'ny fahotana tsy hanota intsony ary tsy teo vereny amin'ny fahaverezana mandrakizay de manatona n'io Andriamanitra Abrahama yava io satria sady nantsony Mose nantsony Abrahama am'izay. Io no nantsony izy mianaka. Ndao tsika hiverina amin'ilay raitsika sary indray ty raha misy maniry ny fampianarana moa de efa raitsika antsoratra iny efa tsika niany iny zany. Verina am'izay tsika zany amin'le tena soratra hébreu ndao ary. Exodus chapitre 15 verset 3. Exodus chapitre 15 verset 3. Zao ndray moa zany ny fandehan'le teny eto zany. Tsy existe zay terme zay. Zay natonga ny hoe efa nesorony zareo anatin'ny baiboly zany terme Yahweh zany satria tsy miexiste ao zany. De zao ny teny ato hoe yava izy manana voa adiako amin'ny teny malagasy de hoe yava dia lehilahy ho amin'ny miady, mpiady izy zany dikan'izany. Yava izy his name, yava ny anarany tomo zany hoe dika teny diso toy ny aveto satria tsy izy ireo dika teny katolika romana reny de tsy raisitsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romana mandika teny io fa ny original ty ny original ty ny yava is milkama yava sumo original fa transmoany samy manontany tena dolo nareo any hoe iza le natsonareo zay miantso any Andriamanitra Abrahama. Samy mamadibadika ny boky soratanareo any nareo rehetrarehetra fa ny bokyny Jiosy de milaza sady afa-pahotana sy tsy manota intsony zay miaraka amin'ilay anarana anteneny dadabe Abrahama sy dadabe Mose. Ny anarana anteneny dadabe Abrahama de yava ary ny fiantsonan'ilay ray anaran'le ray amin'ny voalohany hoe iode c de hoe ya. De zay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitra Abrahama io hoe yava. Ary zay ny antson'izany anarana zany de lasa tanteraka daholo ary lasa tsy mahay manota intsony ary zay ny planin'io Andriamanitra io tena izy ho lasa tsy mpanota ny olona, ho lasa tanteraka ny olona, ho lasa olo-marina le olona tena manana ny fiainana mandrakizay. Anjaranao zay maheno anary aloha zany zao mieritreritra mbola hanompo Andriamanitra tsy izy venao, mbola hanaraka Andriamanitra diso anarana venao. Zay na tonga nanome an'le daty teo, zay na tonga nanome an'le daty teo hoe
jereo amin'izay le anareo izy natsoanareo any nanome daty aho zao hoan'ny Andriamanitra Abrahama tena marina fa ny ankoatran'io dia tsy izy daholo dia mazava ho azy ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama tena marina dia Yahva ary nantsony Isaia io any amin'ny Isaia toko fa misy 24:4 namana izy Isaia 26:4 mosa 24:4 tsy tadidiko tsara izy Isaia hoe natsony Isaia mpaminany mihitsy izy io zay avako rahato le izy Isaia 26:4 le izy fa tsy 24:4 Isaia 26:4 mijerevantsika kely boky Isaia toko fa 9:20 dia voateny ato mihitsiny araka ny transliteration sy ny phonème zany mazava azy miaraka amin'ireo Isaia 26:4 ao amin'ny boky ny Sefer Torah-ny Jiosy Sefer Torah-ny Jiosy ty vakentsika ity io izy io zany le rangotra koa ny Jiosy io io lay soratra Jiosy io fa tsika tsy andany antso rehefa misy dikateny to akaiky ito dia aleotsika mandika ny dikateny abitso va Yahva adeyad kibia Yahva io izy io fa mitambatra tsara io Yahva tena mazava be mihitsy io tena ny anarany dada Yahva zany dia hoe Yahva ary tena miaraka tsara izy io rahantsika mahita be nyvandravanao hoe araisiko soratra hoe tena ny fiantsonana azy dia tena atao hoe Yahva mihitsy izy rahantsika nahita teo nao ke jevantsika tsara le soratra io tsika hoe zao ty dia nitohiny ty Yahva ito le soratra ito dasikely fa disitsika no le to alefa am'izay tia aniny nitafiditra any iny dia ty le soratra zao tia io tanareo io zao le ty ambony ty ambony ty zao le io ampovoany io izy io dia midina atao ambony satria droite vers la gauche dia ty le toy ty Yahva ty ambany ty io zany le Yahva fa tena milahatra tsara mihitsy dao alaiko sary dia mihinanareo dia hitanareo tsara fa hoe tsy tanainga izy zany dia ndao metsika hoe tena fiantsonana azy mihitsy ny hoe Yahva io zay ty zao le ty io le dia ty nitoy rehefa avy eo io nitoy Yahva zay dia hitanareo tsara fa tena anarana fiantsonana azy mihitsy le hoe Yahva ka zay ny anaran'le Andriamanitra Abrahama Yahva no anarany dia matoka zany fa voaraintsika amin'izay le hoe ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama zay nitonoiny dadabe Mose ary nomeny Elia teto amin'izay ny fanazavana ny anarana Jiosy zay tena mahatonga olona parfait ary non pécheur non sinneur any hoe tsy manota intsony dia izany anarana zany no antsoina hoe Yahva Andriamanitra Abrahama io zany rehefa tsy niantso an'izay anao dia diso io Andriamanitra anao io niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary voafitaka ny teny izy dia ifitiavana moa ny Elia miantso atsika sady misitona atsika iaino hoe jerevo Andriamanitra Abrahama io fa io le tena mpamonjy io dia hojerevantsika amin'izay hoe rehefa niantso an'io ary dadabe Abrahama sy dadabe Mose tany amin'ny taona 1000 tany hoany mahery tany tsisy talohany ny bokyny Islamo zao tateoriana plus 600 taty taoriana elabe zany tena taoriana elabe fa ny bokyny Jiosy Sefer Torah kosany tany amin'ny taona -1500 -1800 tany hoany zay zany nitraneny indrindra ka raha izay nitraneny indrindra lazaiko anao zany tsy azo toerina zany le teny dika zay fa ny marina zany dia niteniny dadabe Abrahama sy dadabe Mose ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamin'ny analana hoe Yahva vonjerevantsika teo zao zay ahitantsika teo donc nampikely an'izay teny zay hoe faranako anazy zany amin'izay mba afapo tsara mihitsy nareo nao jerikely amin'ny dikateny gasy aloha dia zay ho avantsika rikatra amin'ny
teny manaraka izy somary kalika kely atao amin'ny aiza moa zany Genesis 21-23 ok tsika jeren'izay Genesis 21-23 zay Genesis 21-23 na hoe Bereshit moa zany filaza azy atao amin'ny Genesis 21-23 mbola toy le teny teo apiko zany le izy Genesis 21-23 hitatsika ato fa tena niantsonarany Andriamanitra mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yahva. Renaka izany le izy teo. Vingtième 33 nijerevantsika fa tsy 23 21 33 nijerevantsika kely azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 le izy fa tsy 23 21 33 angamanisay 33 iaty izy ty indray le rangotra koa ty dia io anaran'ilay Andriamanitra Abrahama zao io mipetaka eo ampovoany io le iode he vava he io le alphabet hébreu Yahva zany anaran'izy io. Hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21-33 dia mbola miteny mihitsy le Bereshit Vahita Eshel Biver Shava Vaikrasham Bishem Yahva Eloham Elolam safady indrindra io le terme hoe Yahva foana zany hoe Abrahama zany dia tena niantso mihitsy le anarana hoe Yahva afaka tsika ndray miteny anglisy adiko aminareo and Abraham planted a grove in Beersheba and called there on the name of Yahva the everlasting any hoe niantso naran'Andriamanitra rehefa nametaka zavatra atao amin'ny toerana anankiray io zany ataontsika malakilaky ny dikateny satria asa lavitra ny teny zany hoe eo zany tsika dia mahita mihitsy ny hoe Abrahama dia tena niantso toko sy andininy telo zao nomeko anareo teo atao amin'ny Genesis 12 dia Genesis 13 dia tena hoe Genesis 21-33 ny farany hoe tena niantso n'io Andriamanitra io izy tamin'ny anarana hoe Yahva. Ny Andriamanitra Abrahama zany zay tany amin'ny taona moins 1900 sy Moshe tany taona moins 1200 1300 tamany dia tsy izy anaran'le Andriamanitra ny fa Yahva. Rehefa tsy izay zany dia tena diso ianao ary manekenao diso satria manino famonjeny ty fitiavana anao vonjena ty tsy resaka inona fa hoe andao vonjena ny fanahinao rehefa teo vonjena zany fanahinao dia maiza menao zay rehefa tsy teo vonjena ny fanahinao dia aza rina dia vita fa ho an'izay olona mitady famonjena maiza meno ny tenin'ny Elia fa famonjena nataon'ny Elia anavitra anao hijerindrentsika amin'ny manaraka zany hoe dia inona ny toy izay satria rehefa ohatra anao zany ka manaraka an'izay tenin'ny Andriamanitra Abrahama zay dia nakaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy io Andriamanitra Abrahama io niresaka anakaiza izy io ary aiza ny teny inona farany iza ny tokony menona amin'ny farany zany ho resantsika indray zay manomboka amin'ny fampianarana manaraka zay efa tsy hoeninareo mety ho rapitso mety ho ravaka pitso fa teo zany dia fandeha dia enotsika indray toy hoe nakaiza izay dadabe Andriamanitra dadabe Abrahama zay nakaiza iza no mitondra n'izay mbola famarinana zay aiza io Andriamanitra io zany niaraka amin'ny iza io Andriamanitra Abrahama io dia tsika moa fa niaraka tamin'ny Moshe dia ahoana zany ny toyny raha amin'izao vanantsika zao aiza no ahitanan'io Andriamanitra Abrahama io dia valiny miaraka amin'ny Elia izy amin'izao dia zay zao toriko aminareo zao fa mandrapatonga ty amiko aty ho jerevantsika mihitsy ny famarinana ho alefantsika tsikekely fa tandroantsika ho mahita tsara mihitsy hoe Abrahama dia manana le Andriamanitra ntsona mianarana hoe Yahva ary ohatr'izay koa Moshe Yahva atao Moshe moa nafatany hoe Yahva fa atao amin'ny Abrahama mbola Yahva ny etsony anazy fa atao Moshe vao nataony hoe Yahva ary ny mpaminany ny antso hoe Yahva zay vao tena mazava tsara zany sary ka mirary soatsika rehetra samotainao soary samby arafaly tao hoe fantatsika rehetra maneran-tany aty
famonjena maneran-tany zao rehefa ny Elias zao mamonjy ny rehetrarehetra na Israely any ianao na Araby ianao na Anglisy ianao na Vietnamiany ianao na Sinoa ianao na Amerikany ianao na Afrikany ianao ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga amonjy, Elia tonga navitra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny hovonjena ary tsy anaiky intsony ho vonoany devoly fa mba ho avitra amin'izay aza matahotra tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony atahorana intsony fa velona zany Andriamanitra mahery Yahva zany ary zany ny maniraka ny Elia ankehitriny misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny tongava ianatona ny Dada Yahva ho famonjena ho anao. Zay ny tenin'ny Elia ary voninahitra ho an'ny Dada Maria Yahva, voninahitra ho koa an'ilay mpamina ny faran'izay ny rany. Resantsika mihitsy ny momba ny mpamina ny farany io ary ny mpamina ny faran'izay ny rany io Dada malala Yahva io ny anarany dia Yahoshua. Arojerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshua io ho tonga any mantsy tsika. Ahoana ny teny nambaran'io Dada Yahva io? Inona ny tenen'io Andriamanitra Abraham io ho jerevantsika? Dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony. Ary ny olona hitanao mitoreto Elia, ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany, ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarahany amin'ny Dada Maria Yahva, andao hiaraka amin'ny Elia ianao. Voninahitra ho an'ny Dada Maria Yahva ary vavakitsika. Sotrapetsaka Dada Maria Yahva noho ny amin'ny teny izy nomenao, fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena, mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambony tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka Dada Maria Yahva, aza vela vonoany devoly intsony ny olona fa ampy zay, be izay efa maty leona tsipondreony amin'ny elo any zay. Vonjeo ny olona Dada Maria Yahva, zany ny angatany Elia amina hamonjy ny olona ary hanavitra ny olona ary iaino ny tenin'ilay mpamina ny farany izay mbola ho azy avy akoatra amin'ny Tsipiriany mihitsy ny hatsaran'izany mpamina ny farany izany Yahoshua manana. Dada Maria Yahva maneho ny voninay tao sy ny herinao amin'ny anarany Yahoshua. Halleluja, amen. Dia mirary soantsika rehetra samotainao soa ho amin'ny fitohizany fampianarana amin'ny manaraka indray